Fanantenana. Mbs Radio manolotra ho anareo. Fanantenana. Diam-penin'ny Nofy Andrianjaka. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Lalitsao sy Riamandantsoa. Niaraka tamin'ny Ravaka Antsaniony sy Kanto Niaina. Ary Nofy Andrianjaka sy Michel Randriambelson. Nandray feo. Sitraka. Nandrindra sy nanao tontosa. Nofy Andrianjaka. Efa tena tsy te hifankahita amin'ity dimy ity mihitsy aho fa tsy afa-manoatra intsony nefa. Jerena ity izy e. Marikoriko ana ny mahita azy ara. Izao nefa ity efa tsy afa-miala intsony. Ary mety efa kendreny mihitsy ngamba hoe ato aho misakafo amin'izao ora izao a. Manao ahoana mademoiselle Tsika? Ok. Ary ianao ato lasa niova be izany e? Lasa miavona tsy ohatran'ny taloha mihitsy. Sao dia diso adiresy ianao fa tsy izany no tokony resahanao azafady. Ka misy tsika ankoatranao angaha moa izao eto amin'ity latabatra ity ka? Asako! Izaho mantsy tsy mademoiselle izany fa efa madame e. Hum, raha azoko tsara izany dia efa misy ramose any ambadimbadika any e. Inona moa no tokony hidiranao amin'izany? Fiainako anie izany e! Ka toa ramose misosoka tsy mahalala ny tena tompony ko. Aoka hazava fa izany taloha noho izany ramose mpisolo toerana izany e! Hum, tia vavy e! Mba fero ihany fa sao hampidi-doza. Ka marina anie izany ry Tsiky e! Toerana efa vita borne mazava tsara izao ko mbola misy sahy mamaritra ihany. Rehefa miahaka sy midorororo ve ny tompony tsy ho alain'ny hafa e! Haiko anie fa mbola tia ahy ianao e! Ary ampy fotsiny ny nanaovanao izany vavy izany. Tsarovy fa za koa nge mbola tia anao ry Tsika ary mbola vonona miarina an'ireny fiarahantsika taloha ireny. Oh rangahy ty ah! Fa inona moa izany no fiheverana ao anaty e? Tahaka ny tany midadasika ka izay malemy ihany no faritana? Olona tsy vanona raha ianao ry Dina ah! Andray kosa ry Tsika! Rain-janakao ve dia ataonao tsy vanona sahala an'izany e? N'inon'inona kosa fankahalanao ahy tsy tokony hanao an'izany ianao e! Tadidio fa efa nampiraisin'ny fanantenana kely tsika e! Fanantenana? Fa ahoana no nahafantaranao ny anaran-janako? Sa narina indray no niteny an'izany tany? Izay ho anio no lazaiko anao teo hoe na aiza misy anao ary na inona ataonao, haiko foana satria efa misy famantarana ato amiko e! Sao heverinao fa omby ary aho ka asiana puce e! Manomboka androany an! Tsy ilaiko ianao manantona akory. Leo be ny fisianao aho. Ary raha ny momba ny anaran-janako indray an! Dia sao ianao mihevitra fa anaranao no nampisalorako azy? F'inona indray ary e? Angaha moa adinonao fa Dina Fanantenana anie ny anarako e? Ary nalainao io fanantenana io ho an'ilay sombiny antsika. Eny e! Fa aza manahy ianao fa noho ny fifandraisan'ny rà mikoriana ato amiko sy ny amin'io zaza io dia haiko izany. Sady efa nofinofinao koa anie ny hampisalorana an'izany amin'izay mety ho zanatsika fahiny e! Eo ity dia mandainga fotsiny. Hita fa nisy nilaza tany mihitsy izao izany. Tena mba namana tsy azo itokisana akory Narindra ka. Tsy hitako izay ilazany an'izany any amin'ny Dina any. Humm! Tsy mahateny ianao a! Ao jereo aho dia lazao amiko mifanatrika eo amin'ny masonao io fa tsy tia ahy ianao na tsy mila ahy intsony. Raha vitanao izany a! Dia miaiky aho fa tena tsy tia ahy intsony tokoa ianao. Ao e! Jereo aza a! Mba ianao e! Aza mifampikasokasoka fa etsoko vonjeo eo ianao a! Tsotra anie izany ry Tsiky e! Mbola tia ahy ianao matoa tsy sahy mijery amin'ny laza izany mivantana. Misaotra antsika. Mahazo matoky ianao fa raha vao vita ny fianarantsika dia alaiko vady ianao ary hitambatra iray indray ny ankohonantsika. 5 taona nitiavako anao. 5 taona namoizako ny havako sy ny hoaviko. Potika izao noho ianao. Rava ilay manofinofiko hatrizay. Efa vonona hiatrika ny fiainako tsy misy anao indray aho. Tonga ianao hanadaboka azy. Azafady ry Dina. Za velively izany. Ekeko fa mety hoe mbola misy sombim-pitiavana ao anatiko ao nefa za indray no andeha hitsibohako ny fandrika ratinao izay efa navelatrao indray. Efa mailo ilay tomonan'ny fandrianao teo e. Azonao tokoa izy tamin'ny voalohany ary tsy Navelanao raha tsy nifofo volo. Efa lasa indray ka hitanao taty aoriana fa manomboka mitsiry ilay ela notapahanao dia mikasa hamadika azy indray ianao. Tsia, tsy aho velively izany Dina. Tsika, efa nosokafako ange ny vavahady miditra ao anatin'ny fahasambarana. Tsy misy fandrika izany intsony eo fa afaka mivoaka sy miditra migoka fahasambarana malalaka ao ndry ry Tsika e. Mbay ianao e! Aza mikasika ahy akory. Diso ianao. Fa ahoana e? Diso ahoana indray ary aho? Efa haiko tsianjery ny voambolana ampiasainao rehetra hambaboana ny foko. Ary efa niomana ny amin'izany izy mba tsy hilofika eo anatrehan'ny lehilahy mamy ataonao. Raha ny anaran-janako indray aho, tsy noho ny anaranao velively fa noho ny fanantenako tsy maty ato anatiko dia tiako io anarana io. Omeko fotoana kely ianao hisainana fa aza mbola manapa-kevitra aloha aloha. Tsarovy fa mila ny rainy tena naha olona azy io zaza io. Ary mila tokantrano vonona sy vanona ary feno. Mila miantso dada io ary tena dada no mendrika izany fa tsy izao misora-tena fa dada rehetra izao. Hafa ihany mantsy dada. Nahatsapa an'izany ianao ko naninona raha tany am-boalohany dia efa vonona e. Fa tsy avelanao hisy fiantraikany betsaka teo amin'ny fiainako vao tonga indray ianao hanondraka ny raozy efa manomboka nitsimoka. Tandremo ry Dina fa efa maranitra ny tsilony izao fa tsy ilay malemilemy nitangosanao fahiny a. Izay fa veloma ianao. Dia aza manelingelina ahy intsony. Tsiky a! Tsiky! Tsiky! Lasa izy marina. Ianao indray aloha dia tsy maintsy ho ahy. Ary tsy avelako tangosan'izao rehetra izao. Nahoana izany no mamboly dia ny hafa no mitango? Tsy mahalala ny dina angaha? Ahazaiko hatrany am-parabazan-tany ianao. Mino aho fa tsy maintsy aty Ambohitsaina ety izao tsika androany. Zaho hono mba tsy miasa dia manararaotra kely hijery azy ety. Fa dia inona loatra re ny antony tena nitiavako an'iny zazavavy iny? Noho izy tsy dia rototra amiko ve? Ny lehilahy mantsy hono manana safidy hafa kely izay ko. Izay vehivavy tsy dia rototra aminy no tena iorenan'ny safidiny. Ary dia mitombina izany amin'izao fiainako izao. Tsapako tena tsy mba taitra tamiko mihitsy mantsy izy iny tany am-pianarana fony izay iray kilasiko. Za kosa anefa tena efa mba ela ihany izany fikasako nitory fitiavana azy izany. Eny e, zao izy efa niteraka ray. Tsapako mbola tsy niova ny fitiavako azy. Niampy ary raha ny fandinihako azy satria ohatran'ny hoe miantra azy izany indray aho. Asa? Tena niantra azy ny foko noho ny famitahan'ilay mba niankinan'ny fony. Fa ny fitiavana kosa ve dia tsy maintsy izany e? Asa rehefa dia mampanontany tena mihitsy. Raha zo mahazo an'azy izao mantsy ny dinihako dia toa mitombina ihany izany ko. Ny tokantranonay zo niredareda tany am-piandohana, hay ve fitaka sy lainga daholo no fototra nijoroany izany? Hum, tsy te hiasa saina eto aho fa tsy te hieritreritra akory ny fitahan'ny zo. Dia tsy zanako marina ve izany io zaza io e? Manary dia fotsiny aho fa raha ny sitrapoko dia hanao fanadihadiana ny amin'izany. Toa te handray aho hoe marina izany, nefa kosa amin'ny lafiny iray toa te hino hoe noho ny fahatezeran'ny fon'i Zo fotsiny dia nataony ireny mba hisarahana amiko. Asa re fa. Oay, variana teto fotsiny aho. Tena tsy hitako akory hoe fa lasa daholo anie ny mpianatra tety. Hum, dia tsy taniko izay nivoahan'i Tsiky. Lasa aiza ary izy teo? Sa mety lasa nandray bus etsy ambany etsy angambako? Aleo aloha jerena. Na. Mbola toa ireo milahatra be ireo ny mpiandry bus fa ny tena loza koa izany. Inona moa izany fa dia ny lalana mody no asiana olona ko. Njaka, ary maninona aty ianao? Oay, Tsiky, tsy hitako akory ianao. Vao tery ambony tery ianao dia efa tazako fa tsy haiko hoe miandry an'iza. Sa miandry an'i Narindra? Ah, ie, miandry azy aho fa tsy hitako izy ko. Ka izy ne tsy niakatra nianatra fa nisy zavatra nataony dia lasa any izy e. Fa afaka ampitondrainao any hafatra ka. Loza marina. Efa akaiky ity vao tora-kovitra ko. Vao jereny ny masony fotsiny aho dia mangovitra tsy mahajery azy. Inona re no nolazaiko? Nzaka! Variana be ne ianao izany e! Ahoana hoy ianao teo? Afaka ampitondrainao aho ve ho any hafatrao? Ahoana re izany e? Nefa raha tsiambaratelo dia aleo nareo ihany ka. Sao tsy tonga koa any mantsy ko. Andray le tsikiny e. Tena tsy nataotao foana mihitsy fa mifanaraka tsara amin'ny anarany. Tsy ao mihitsy nge Njaka izany e. Aa. Zany raha mba misy henony akory izay zavatra lazaiko azy. Ry Narindra kosa anie izany dia efa tsy mahita ny fahasahiranan'olona mihitsy e. Le mitototo kely aty ô. Hum, tena tsy zakako mihitsy iny tsikiny iny ka. Mampite hanoroka tampoka izany ny molony. Miampy an'ireto fandingana kely roa efa misokatra amin'ny takolany. Andray ry Tsiky, mba afaka omenao ahy ve ireo? Andeha angamba ary tsy misy hafatra ry Njaka a. Ianao ity toa mbola tsy tonga saina ihany ko. Ka tsisy hafatra anie ry Tsiky e. Aleo rehefa mihaona izay dia miresaka ko. Dia aza manahy fa teneniko Narindra hoe nametrapetrak'olona tamin'ny atoandro mangatsiaka teny Ankatso indray. Aiza kosa e! Aza lazaina an'izany izy ka. Soa za indray no bedesiny io ko. Ary maninona marina raha tsy hoy izy e? Ny olana izao ilay laharan'ny findainy anie tsy ananako e. Ataoko efa nisy fotoana aza ianao hiantso azy e. Teo mihitsy ary aho taminareo niresaka ko. Ka very ilay taratasy nisy an'iny ko. Nga moa ianao tsy manana telephone ka? Aleo fa omeko ny laharany ary ianao dia amin'izay tsy very intsony e. Mbola tsy nahavidy aho ko. Tamin'ny taxiphone zao no niantso anazy tamin'iny ko. Aleo ary fa adikako amin'ny taratasy vetivety e. Dia aza ariana intsony a. Misaotra ry Tsiky a. Loza marina. Fa maninona ary raha tonga dia mba sahy nilaza hoe ianao anie no tadiaviko ety fa tsy narindra velively? Sa nefa ka vao ohatr'izany ny vavako? Lasa tsy sahisahy tahaka an'ilay nahitako azy voalohany iny intsony. Ity Njaka. Dia ampirimo tsara sao very a! Aza manahy ianao fa ataoko tsara ato anaty paosy ka. Dia avelao ary za handeha amin'izay e. Sady ny filaharana bus koa ity mafotaka be ko. Maninona moa za raha miaraka aminao e? Fanjaka moa zany zao aiza mipetraka? Dia nahita trano ihany i. Any Ambohimanarina ka. Tsy nila nitady trano intsony aho fa ny asako koa mantsy miandry tanànam-bazaha. Dia tonga dia mba ao aho. Tsy niasa androany dia mamonjy alina hatoriana fotsiny androany ko. Ao an-trano ao daholo mantsy ny patron e. Nisy fahoriana izay ry zareo dia tsy nandeha niasa androany. Mba nanararaotra kely nivoaka ako. Hay! Tsara kosa izany ko. Dia iray bus ihany nge izany tsika e. Fa nareo nga moa aiza no nanofa trano? Eny Ambohibao izay no mipetraka ka. Fa angaha kosa dia mbola tsy nolazain'i Narindra tamin'i Njaka izany e? Mety efa nolazainy ihany fa ohatry ny adinoko ko. Andray kosa ry Njaka. Fonenan'ny olon-tianao ve dia adinonao? Eny tokoa. Any ianao no mipetraka dia tsy tsaroako. Ahoana hoy ianao? Eny tokoa aho e! Mampimehy mihitsy ianao ity ka. Fa ianao aho ohatry ny niova be izany e! Ohatran'ny tsy ilay nahitako anao voalohany sahasaha be iny mihitsy. Fa inona ny antony e? Sahasaha ahoana moa izay ry Tsiky? Mody adala a! Ianao aza nibitsika teo amin'ny sofiko hoe mbola manantena ny hahita anao indray na dia izao aza no nahitanao ahy indray. Loza! Inona no lazaiko? Io indray Njaka! Lasa varimbariana be zany foana. Oay. Fa iny misy bus Njaka. Ndao hiditra. Eny tokoa. Sady ho omby antsika tsara iny. Tonga dia manao dimidimy ao aloha azafady e! Dia manahoana ny fiainanao any izao ry Njaka? fiainako. Misento izy. Sady lasa manganohano be izany ny masony. Ny fiainanao hoa? Sa tsy azonao ambara amiko fa naritra ihany? Aa, ankoatran'ireny efa nambarako anareo ireny dia ohatran'ny tsy misy lazaina intsony aho ko. Fa mbola tsy manambady izany za ka. Aa, tsy mbola ka. Vao mikasa. Hitako eto mihitsy. Sady efa samy vonona ô. Mahavità soa tsara lesy a. Tsika, tiako be ny fitsikinao. Aza ahodina ny resaka Njaka a. Fa resaka inona e? Le hoe hanambady amin'izay Njaka. Aa, tsy manodina fa milaza ny zava-misy fotsiny sy tsikaritroko. Ka be anie izany mitsiriritra tsikin'olona izany e. Hay tokoa moa efa tsikin'olona ko. Tsy le tsiky vatatenako nefa le tsiky aty amin'ny tavako e. Ka isaky mitsiky ianao dia vao mainka hisambotra azy foana ny tanako ko. Dia te hisafo ihany koa an'ireo fandehanana kely eo amin'ny takolakao ireo. Dia tsy hitsiky intsony aho izany e. Azafady, voatery misambotra an'iny tsikinao iny aho fa tsy aritro intsony. Mizaka. Ka misangy ny fitiavako ary ve ianao e? Efa haiko hoe miaraka nareo sy Narindra nefa maninona no sanginao ny foko? Le firenareo amin'ny sisiny eo azafady e! Dia mba ataovy madinika a! Oay! Loza marina! Ary tsy ato anaty paosiko ato anie ny firehako e! Tena nataoko tato mihitsy nefa ilay izy ko! Izany ve? Dia lasa izy eo fotsiny e! Aa! Tena tato mihitsy no nasiako an'ilay 500 ambiny le 1000 taty amiko ko! Zay aho zany vao tena vokan'ny CV ireto ko! Hum! Njaka koa izany e! Aleo fa alohako aty re a! Miala roa ty ry se a! Mba tolory kely rangahy iny azafady e! Dia ty ary ilay mamerina! Tena afa-baraka anao an! Misaotra ry tsika. Loza. Tsy nosainiko akory hoe tokony handeha tongotra anie aho handeha hody fa tsy nisy vola intsony taty amiko. Maika miaraka amin'i Tsiky fotsiny dia tsy tao an-doha intsony izany. Tsy maninona ka. Fa mila mailo tsara ianao amin'ny manaraka a! Tena izay tokoa. Dia 500 ve no tsy ariny ry Njaka? Si, aleo azy ihany e. Oay! Efa niezaka nitsitsiaka aho sao samborinao eo indray a! Aza manahy kosa ianao e! Eo efa tsy hisambotra intsony aho. Ataoko ho ampy ahy iny efa azoko teo iny. Oay! Efa tonga ange ianao e! Sa tsy eto miala? Eny tokoa. Aleo tokoa miala eto ka. Misy miala eo aloha ao azafady an! Mirary soa tsika. Misaotra. Misaotra tamin'ilay saran-dalana. Tsisy fisaorana Njaka a. Velomy Njaka. Velomy tsika. Mandra-pihaona a. Amin'ny manaraka indray miresaka dia mampamangy any amin'ny Narindra any. Oay! Norohany tampoka ny takolako. Misangy izany raolona a! Hitako misy zavatra tandremany mafy izany fa tsy haiko. Ary maninona koa ary aho izany no ohatry ny malemilemy be. Mangorangoraka tampoka izany ny vatako vao mikasoka tamin'ny takolako ny molotry Njaka. Dina? Dry? Ary inona koa no tatongavanao harivariva aty aminay? Ary ahoana koa ny fomba nahitanao ny tranonay? Misy toerana azo ametrahako an'ity moto ity ve aloha ao e? Ohatry ny amoron-dalana loatra mantsy ny tranonareo. Ka ianao aza ity tsy hainao akory na ampandrosoako na tiako izany no atao mampiasa saina. Aleo ihany dia izaho no mivoaka eto miresaka aminao e. Andraso vetivety hibata zavatra kely fotsiny aho. Tsy azoko mihitsy koa izay ao an-tsain'ity sipa ity ka. Toa indraindray izy mandamina ny fiarahana isika. Izao indray nefa toa miezaka ny hampisaraka anay. Hum, ka inona ity hahatongavanao aty e? Fa ianao ity aloha tena tsy azoko mihitsy e. Fa inona marina no tena ao an-dohanao ry Narindra? Dry? Ny ao an-dohako ahoana? Za ve no tokony hanontany anao e? Ka tianao mahay mampiditra dia mahay mamoaka tiako. Ka rehefa mahay mampiditra ve tsy hay mamoaka ry Dina? Tahaka anao ihany io. Hainao ny nanome toky an'i Tsiky sy nambabo ny fony mba hanjakanao ny amin'ny rehetra nandritra ny taona maro niarahanareo. Avy eo, lany izany mamy avy any aminy izany dia nialanao izy. Tamiko indray nefa ianao mahita fa misy amin'ny tantely tavela eny an-tavany dia tonga ianao hilelaka azy indray? Azafady a! Ka ny ahy kosa anie lalam-piainana ry Narindra e! Tsy fankasitrahan'ireo ray aman-dreniko ny hanambadiako no lazaiko taminy fa tsy hoe tsy fitiavako azy akory. Sady izaho koa nefa nilaza taminy fa raha vao vita ny fianarako dia vonona hampiakatra azy ho vady aho e! Ary izay fa tsy niova ny teniko. Za aloha dia tena maiky ny fahaizanao mampandry adrisa e! Raha alika angamba dia efa nipelipeli-drambo vao miteny ianao. Indraindray koa aza tena sahala an'ireny tratran'ny fidororororo ireny. Ka zava-marina anie ry Narindra no lazaiko e! Ka ahoana e? Omenao fotoana kely aho ve hiresahako amin'i Tsiky fa mila azy aho izao? Nofy ihany izany. Ny tranoko indray tsy ataoko hidiran'ny olona tahaka anao. Sao heverinao fa Tsiky daholo ary izao vehivavy rehetra rehetra miresaka aminao izao. Aza mba atao an'izany ry Narindra e! Olon-tiako anie iny e! Ary tsy azonao sakanana ny amin'izany aho. Ary nga koa adinonao fa misy landy kely mampifahamatotra anay anie e! Sady tsy hitako izay hidiranao amin'izany koa. Izany ary izy hoe landy keliko. Azo tapahana izany rehefa manelingelina ny maso e! Sady jereo ity ianao, tsy tahotra tsy henatra, tsy mba mipitrapitra mampalahelo fa mivandravandra mampatahotra. Izany ve fomba fiteninao dia hisy olona hiantra anao akory? Ka rehefa nandinika aho dia tsy tokony nelanelanina mihitsy ve fa samy efa lehibe e! Ekeko hoe ianao no nampifankatia anay tany am-piandohana saingy hum. Ankehitriny kosa efa tsy mila anao intsony izay e! Efa samy sahy amin'ny zavatra lazainy. Hay fantatrao izany e! Ka ny izany rangahy ity dia mahatsapa ny tenako ho tompon'andraikitra tamin'azo antsika aho. Nanenenako ny nampiditra azy tamin'ny olona malama ohatranao. Le vava ry sipa mba fery fa sao dia ahitan-doza! Ianao ihany anie no menatra eo rehefa tafaverina miaraka izay isika e! Esse e! Izany ka tsy hisy. Aza mandray vola nofiravaka rangahy ity raha mbola anaty nofon-dririnina. Sao tratran'ny marain-dohataona ka hanenina mandritra ny androm-piainana a! Inona indray izao no tianao lazaina amin'izany? Tony koa mba nanao malagasy teny Ankatso ihany fa tsy mahatakatra ny heviny. Mbola manonofy ianao e! Voahangy efa nararaka no tsimponina? Efa nahitana ny hafa ry Dina ny soa narianao a! Aza manantena intsony fa ampy izay kitro efa nampitondrainao azy izay. Dia hilaza amiko izany ianao fa efa mitia olon-kafa tsika e? Tsy teo mialoha za ka. Haiko tsara ny volon'ombiko e. Ho hitanao tsara anie izany e. Ary ny vavanao io mihitsy no ataoko hiaiky ahy amin'izay fotoana izay fa tsy maintsy tafakambako ny ankohonako. Lasa aho e. Any indray izany vavanao. Gisa lahy homan-ketsa tokoa tompoko ka izy mangalatra anay no avo vava. Lasa koa mandeha any e. Narindra a! Fa inona daholo izany e? Aa e! Midira ndry fa aiza misaina amin'izany e! Zao olona diso adiresy rehetra zao atao ampiasa saina. Fantatro nefa Dina le olona teo e! Zany mihitsy no tsy nivoahako teo fa ahoana aloha no nahitany ny tranontsika e? Dia za koa aza gaga hoe ahoana ny fomba nahitany azoko. Fa raha nivoaka teo koa ndry an! Dia inoako tanteraka mihitsy fa lasa niambongadiny. Tsy haharitra ny mena miraviravy natoraky ny endriny dia andeha hangoron-damba sy hanaraka azy indray angamba? Sao heverin-dry fa mbola zazakely ary aho. Ny fomba nahitany ny tranontsika no mahagaga ahy. Sao dia mba ndry ihany ary nilaza an'izany taminy? Sanatria izany an! Ny nampidirako an-dry taminy aza nanenenako. Ah! Aleo akia izany ho any an! Fa za akia androany mba andeha hamonjy conférence kely fa mba indramiko aloha ndry a! Mba tezao kely fanantenana. Eny e, tsy maninona fa za koa androany tsy mivoaka. Aza hariva be fotsiny an! Eny akia a! Heverinao fa zazakely moa izaho miteny anao? Efa hoe tsy mila mandingana ny tokonanay mianaka intsony ianao. Zo a! Aza dia atao an'izany re za e! Fantatrao fa misy aina mampifamatotra anie tsika ka. Sarotra amiko ny tsy hijery an'izany e. Ary le rangahy ty ve tsy mahay teny gasy e? Tsy misy zanakao zany hoa aty. Ampy izay. Zo a! Na iniana sy nisotro ranom-bolamena aza ianao dia tsy hino an'izany mihitsy aho. Zanako Rajo, na dia mitapina aza ve ny masoko dia tsy hahita ny fitovizana eo aminay mianaka e! Ary niarahantsika sy ianao nahita izany hatrany am-piandohana. Moa tsy ny vavanao ihany no nilaza tamiko raha vao teraka io zaza io fa tsy misy mahasamy hafa anay mianaka mihitsy ny endrika. Dia maninona? Dia sao indray anefa ianao miezaka mandresy lahatra amiko fa tsy zanako io. Ary raha ny tena marina dia vokatry ny fahatezeranao amiko fotsiny no mahatonga anao hiteny an'izany fa zanako io e! Iniana sy hisotro ranom-bolamena? Mahita an'izany ve za? Tsy ny fiainanay mianaka no ataoko paradisa kely fa andeha hosotroiko izay ranom-bolamena tokony hanafaka anay amin'ny fahantrana tahaka izao. Eto ary Njaka vao nahatsapa fa ny nanambadiako anao aloha loatra no nahatonga ny fiainako ohatr'izao aho ary tsy tafiditra tamin'ity fahantrana mangitsongitsoko ity. Tena nanenenako e! Izao nareo ray aman-dreniko aza isak'izay mba mitsidika anay mianakavy dia mandatsa sy maneso sisa. Andray ry Zo. Haiko izany. Mifona aminao aho fa na za koa aza mahatsapa an'izany nenina izany. Tsapako ankehitriny fa zanako marina Rajo. Zanakao io e! Ary tsy nahalala fitiavana ankoatra anao aho, hainao tsara izany. Tsy mbola nanitsakitsaka anao aho hatramin'izay roa taona nivadiantsika izay na azo atao aza izany. Nefa inona moa vokany? Moa tsy vao mainka fahatrana lavitra sy olana mameno ny fiainako? Ka inona moa izany no antony tsy itiavanao ahy e? Za koa anie tahaka anao e! Asa ry Njaka a! Ilay foko mihitsy no efa leo e! Tovoka fanambadiana noho izany nenina izany. Ary tsoriko aminao fa marikoriko ahy na ny mahita anao aza. Avelao re za mba hijery an-janako ry Zo a! Na dia iray minitra monja aza ve dia tsy foinao ho anay? Njaka a! Teny gasy izany. Mandehana ianao mandeha. Zo a! Ary tsy salama anie ianao izany e! Jereno ny endrikao aza hatsatra be. Fa maninona ianao e? Tsisy idiranao izany e! Ny fisianao eo ihany ny anton'izao. Lasa ianao mandehana fa tsy mila mahita ny tavanao intsony aho. Ary raha mbola tianao ny hivelomako dia mandehana. Ianao no poizina teo amin'ny fiainako ka mbola nitondrako izao mahazo ahy izao. Nenina, aretim-po sy ny sisa. Zo a! Aza miteny an'izany ianao e! Lasa hoa ianao mandeha any! Ohatry. Ary maninona ary Zo? Jereo fa tsy mivalo mainty be izany ny endriny. Aa! Ny aretim-po nitaiza azy hatramin'ny fahakely angamba no izao mahazo azy izao ka. Aleoko mihitsy mandeha fa sao sarotra eo ity ka maninomaninona eo. Eny e! Aleo ary aho handeha. Nefa tsarovy fa tsy maintsy hijery an-janako aho na dia fatra-pankahala ahy loatra ary ianao. Izay koa ny fahendrena e! Raha mampitandrina ahy ianao dia izaho koa no te hanafatra anao. Raha mbola velona aho dia tsy hahita an'izany zanakao izany intsony ianao. Asa, rehefa tsy eto intsony aho dia izay vao malalaka ianao e! Andray Zo, fa dia inona loatra ary ny ratsy nataoko taminao e? Lasa hoa, inona no mbola ijoroanao eo e? Tsy mila anao aho. Mazava? Tsy mila anao tsony aho. Ry lanitro, f'inona ary ty mahazo an'i Zo? Hum, aleo andeha ka. Ary ianao ity moa izany ry Dina dia tsy maintsy manara-maso ny fiainako foana? Tsy efa fantatrao nga fa tsy mila anao intsony aho? Hum, ohatr'tsika. Renin-janako anie ianao e. Aa, na izany aza za tsy mila arakarahana. Ampy izay. Reny ianao nahavita nanao vava be tamin'ny taratasy fa tsy mila ahy e, tsy tokony hiditra amin'ny fanambadiana aho e, sy ny sisa sy ny sisa ka izao ianao vao manenjika ahy tahaka izay zaza maditra rehetra izao. Ka manam-potoana daholo anie ny zavatra rehetra ry tsika e. Ka tsy hitako izay tsiniko amin'izany. Azafady ry Dina a! Tsy kilalao ny fiainana. Heverinao fa tsy namela voka-dratsy be dia be teo amin'ny fiainako nga ny fanapahan-kevitrao? Raiko maty. Reniko lasa mankahala ahy noho izany. Fa ianao kosa, inona no mba nihatra taminao? Filaminan-tsaina ka izay mampetipety ny fiainanao no nataonao hatrizay. Ka mangataka anao aho Dina a! Avelao aho. Ekeko izany ry Tsiky a! Saingy ny tokony ho tsapanao dia ny fanenenako izay vitako. Ankehitriny aho efa vonona ny hampiakatra anao ho vady. Heverinao fa mbola nanary ny fanantenako anareo mianaka moa izaho io? Tsy mitsahatra hatrany aho ny mitady izay hampikambana antsika telo mianaka. Dia inona hono izato fanapahan-kevitra ho raisinao? Hanambady anao ka! Dia rahoviana hono i Andriamatoa Dina no hampiakatra ho vady? Hum, miandry kely fotsiny re sisa mba rehefa vita ny fianarako e. Tsy efa izany foana ve ny feo navoakan'ny vavanao hatrizay e? Asa, hitsimbadika impiry ity chiffre izay vao tanteraka ilay fampanantenana matavin'Andriamatoa? Ka hainao tsara anie ry Tsiky fa ny tokantrano anie tsy vitan'ny safosafo akory ka. Tiako ho sambatra sy hiadana izany vady aman-janako izany ka ka tsy haiko ny hampiaina azy ireo fihafiana. Nareo lehilahy tokoa mora sitrana amin'ny ratra nahazo anareo, indrindra raha ny fo no voakasika. Izay vehivavy kosa anefa dia mifanohitra amin'izany. Tena sarotra tsaboina tokoa. Amiko a, voalalana nandratra ahy dia tsy hiverenako intsony mandrakizay. Tsia kosa ry Tsika, mbola azo iverenana ny lalana nandratra fa tadiana fotsiny hoe teto aho no solafaka. Tsy mahagaga raha ny fahaizanao mandresy lahatra sy miresaka ry Dina a. Anananao hatrizay io, ary angamba efa rà mikoriana ao anatinao mihitsy izany. Saingy tsy tsiky fahiny intsony ny manoloana anao eto e. Efa nahazo traikefa izay tsy avy aiza fa avy any aminao ihany aho. Aleoko mikiry mamelona an-janako samirery toy izay hiaina amin'ny fampanantenanao izay mipetraka ao angano sy arira fotsiny. Aa! Avelao aho handeha fa maika hamonjy fotoana. Maninona anefa raha tonga dia tsorina fotsiny hoe fa an'ity olon-kafa ianao e? Ary sao dia heverinao fa tsy hitako ary ny zaka mpiara-mianatra tamintsika fahiny. Tsara resaka ery nareo teny ambony taxi be. Vita hatramin'ny hoe naloa hatramin'ny saran-dalan'ilay ranamana mahantra velona iny. Tia vava e! Hay kosa dia efa mahafoy fotoana mitsikilo sy manara-maso ny fiainako mihitsy. Ataovy fa dia harary fo ianao farany. Eny ry Tsiky a! Hay ianao ary tsy avelako ho an'ny hafa izany. Raha mbola misy koa ny fotoana ahafahako manara-maso anao a! Dia eny foana aho manjo izay misy anao, ary tsy maintsy hanao izay tratry ny heriko aho hamerenana anao eto am-pelatanako. Tsy avelako ho viravirain'izao amboreraka mitady taolana rehetra izao ianao e! Za ve ny hamboly voninkazo dia ny hafa no hitango azy hanao anaty vazy? Sanatria izany a! Tsarovy izany teniko izany. Eny e! Dia nofinofiso any ny fanantenanao. Tsy ho tanteraka mandrakizay izany. Lasa fa tsy. Aleo za indray no manatitra anao androany ry Tsiky an! Njaka, angamba kosa tsy ho tsiniko raha hiteny aho hoe aleo fa haiko ny lalana mody. Andray, fa naninona ianao e? Leo be ary Njaka a! Leo anareo lehilahy. Maharikoriko ana ny toetranareo. Aza atao safobemantsina tahaka an'izany kosa e! Ambodivondava ve ny mangalatra akoho dia lasora iray vohatra no malaza ratsy? Angamba kosa tokony hiavaka tsara eto ny saka sy ny karika. Jereo ary izany iziko. Na fiteny, na fihetsika dia iray lasitra ihany nareo. Mahay mandahatra sy mandrindrarindra firesaka. Izany ve tsy hitovy ihany e? Azo raisina ihany koa nefa toetra iraisana ihany ny anareo lehilahy e! Io indray samy manana ny fitezena azy ry Tsiky a! Za zao an, vokatry ny fiainana iainako no nahatonga havanana tamin'ny fahamatorana fa ny an'ny hafa efa ny lelany mihitsy angamba no za-dratsy ka mandeha ho azy fotsiny eny ko! Na koa hoe efa fitobian'ny tantely ka mamy foana izay voalazany. Aa ka! Ok izay ry Njaka a! Aza matahotra an'izay ho babon'ny teniko ianao e! Afaka mankahala aza ny fangatahako. Fa ianao io koa izany dia manenjika izay misy ahy? Tsy afeniko aloha izany e! Saingy valin'ny soa nataonao fotsiny no antony, tamin'ny andro nanefanao ny saran-dalako iny e! Humm! Tsy dia soa nankaiza loatra ry Njaka izay 500 ariary niala taty am-paosiko a! Hankaiza tokoa moa izay sandany iny ry Tsika? Ny fihetsika nataonao no maha manapitrisany, hany ka tsy mandry ny saiko fa hanonitra an'izay mba vitako aho. Aleo fiarakaretsaka aza no andehanantsika e! Amin'izay koa tsika afaka miresaka milamina. Ny andro rahateo koa efa mandroso alina ko. Tsy mila an'izany ary Njaka a! Aleo handeha taxi be ihany fa sao sahirana eo ianao. Aa! Aleo hanankanako taxi mihitsy ianao. Taxi! Eny ary e! Tsy maninona. Sady izaho koa mbola maika hamonjy an'i Fanantenana kely. Ao, mandrosoa ary e! Misaotra. Ary nga moa ianao tsy miasa? Efa nampiana izay eo am-piasana ka afaka mifandimby tsara mihitsy. Hum, fa aleo izany resaka izany Monica. Ary rotika any mantsy izao fihaonana izao aminao. Tena tsy mandry mihitsy mantsy ny saiko e. Ny olona manao ratsy ihany anie ry Njaka no tsy mitony saina e. Aiza kosa e! Arakaraka ilay ady saina ihany io ry Tsiky a! Ny ahy izao ny filazako an'izany aminao no mampalefaka azy sy manamaivana kokoa ny havesaniko. Dia afindranao aty amiko indray izany? Tadidio ry Njaka fa raha te hanala ny olanao ianao dia mifanohitra amin'izany aza no tokony hataonao a! Miaina samirery satria ny fifanosehanao amin'ny hafa no mampitombo indray ny olanao. Lasa misaina ny olan'iny olona iny koa ianao ka lasa mikatsaka vahaolana ho azy. Dia tsy lazaiko indray izany. Aleo ary fa tsy olana no lazaiko fa hetaheta sy faniriana ato am-poko e! Olana ihany izany ry Njaka a! Ary mety ho olana ho ahy indray aza. Tsika, tiako ianao. Fa maninona ianao no tsy miteny fa misento fotsiny e? Efa imbetsaka henon'ny sofiko izany ry Njaka a! Ary tsy mahataitra ahy raha ireo teny roa ireo. Mora lazaina fa sarotra tanterahana. Hany ka mampanantena zavatra tsy hisy ho an'ny olona fotsiny e! Andray! Ka inona ary no tianao hanaporofoako aminao hoe vitako izany e? Asa! Tsy haiko. Ianao ihany no mahalala an'izany. Averiko indray fa efa ela izany no dadapoko ary nanantena foana fa tsy maintsy ho voalazako aminao indray andro any. Androany kosa tena tanterako izay fanantenana tadapoko izay. Ka n'inon'inona valinao sy ho setrin'izany dia faly aho fa voaborako taminao ny tato anatiko. Mahatsiaro maivana izany ery aho nahateny an'izany taminao. Eny fa na tsia aza ny valiny. Eny e! Hitako teny amin'ny endrikao tokoa izany. Saingy naleoko aloha tsy nisaina an'izany e! Vao haingana loatra ny naratra ny foko ry Njaka. Hany ka mbola tsy nanolatra ny fery navelany. Njaka, avelao aloha hiaina samirery. Raha tena tia ahy ianao an, dia atombohy androany indray ny fanantenana ao anatinao ao fa tsy maintsy hamaly anao an'izany aho indray andro any. Dia aza manahy ianao fa na efa ho antitra sy ho fotsy volo aza ianao vao hamaly an'izany dia endrasako foana. Ny fangatahako fotsiny dia hoe avelao aho mba hahita anao foana mba ho ando hanondraka ny fanantenako ny fahitana anao. Ieny ry Njaka a! Mamela anao aho hifampikasoka amiko saingy miangavy anao aho. Aza averina matetika amiko izany fa sao hivadika hankahala anao eo indray ny foko. Raha ny tena marina ry Njaka dia leo lehilahy aho. Misaotra ry Tsiky a! Manomboka amin'ny ora izao dia hitsimoka ny fanantenako ary na ho ela na ho haingana dia hamelana ho tonga azo avo izy ary ho tanteraka tokoa izay indray andro any. Indrindra rehefa tonga ny fotoanany, dia araka higoka ny fahasambarana ny foko sy ny fonao. Fa hono hoa ry Njaka? Ahoana izay? Nga moa ianao sy Narindra tsy mifankatia e? Aa, diso ianao. Raha ny tena marina dia ianao no anton'ireny fahitanao ahy teny Ankatso ireny foana. Tsy Narindra velively no tadiaviko fa ianao. Saingy mbola tsy sahy nilaza ny marina aho dia naleoko nafenina taminao izany. Izany? Hitako moa ny tsy rototra akory narindra nilazako hoe nitady an-dry teny Ankatso njakako. Hay efa fantany fa izaho no tadiavinao teny. Mazava ho azy. Oay, tonga sahady an. Aleo aho hiala eto fa efa voalazako anao ihany koa ny zava-drehetra tato am-poko e. Teny tokana monja iny fa nisy lanjany be ho ahy. Averiko aminao indray fa manantena anao aho. Njaka a! Ahoana izay? Indray andro any an! Tadidio fa tsy maintsy hivaly ny fanantenanao. Amin'izay fotoana izay dia ho tsapanao ny ezaka nataonao. Misaotra ry Tsika. Zezika iray mamelombolo ny felan'ny fanantenako iny teninao iny. Mahazo mamihana anao ve aho? Hum. Aoka aloha amin'izao ry Njaka. Tsy fihatsaram-belatsihy no tiako hamihina anao ahy fa am-pitiavana. Mahareta Njaka a! Amin'izay fotoana izay dia tsy hamihina ahy intsony ianao fa hanoroka ahy mihitsy aza. Izany an! Misaotra antsika. Izany ve akia ny zava-misy? Haa, tena mila mandray fanapahan-kevitra mihitsy ndry ry tsika. Tena raha za ndry an, tsy mifampikasokasoka amin'iny intsony an. Na za aza anie kika nikafareny tamin'izay nihaona farany izay e. Ka ataoko ahoana akia ny hamehy ny tongony a? Afaka mandany ny androny eny am-panarahana ahy eny izy raha izay no maha diavolana ny sainy. Saingy raha za kosa aloha akia ny andrasany hiverina aminy dia nofy izany a. Eny e, fa mila mitandrina ihany ndry. Fa ahoana tokoa e? Hum. Nga nareo sy Njaka mifampiresaka matetika? Ie. Saingy tsy misy n'inon'inona ny amin'izany. Finamanana tsotra ny ato am-poko hatramin'izao. Hatramin'izao? Ie. Izany hoe mety azo lazaina fa hiova zavatra hafa tsy ho atsy? Tsy haiko e. Amiko aloha ity dia tena leo be aho. Leon'ny fiainana tahaka ny efa niainako. Sady matahotra koa akia za ry Narindra. Mbola tsy sitrana izao ny ratra napetraky ny hafa dia andeha hanendaka ny fery indray ve? Ka sao kosa ary mety ho fanafody ilay babo fa tsy voatery mpandratra e! Tsy misy tandroka ny ratsy ry Narindra. Fa mba meo kely aloha akia azafady io akanjo mafana fanantenana io fa ohatran'ny nivadika nangatsiaka be izany koa ny andro. Fa misy dia alainareo mianaka angaha? Andeha hamangy an'i Neny akia izay a! Angamba amin'ny herinandro vao hiverina. Hanararaotra kely an'ity tsy fianarana mandritra ny herinandro ity aloha akia. Sady mba maka rivotra kely koa e! Raha mba afaka akia za dia nandinidina tany koa. Sady mila rivotra madio koa akia fanantenana kely a! Vao eto any mihitsy izy aloha. Izay mihitsy aloha akia ny ataoko a! Na dia tsy mifampiteny ary izay sy Neny dia andeha ho any ihany aho. Hiezaka hanantona ny fony aho na dia tsy hiresaka amiko aza izy. Ry ve akia dia hitana alahelo amin-dry a? Hum! Ndry tokoa manao an'izany. Hatramin'izao ny akia dia mbola masahan'ireo havan'i Dada ao an-dohany hoe za hono ny antony nahafaty an'i Dada e! Tsy haiko fa lasa manalavitra ahy izany izy ary tsapako mangatsiaka akia ny fifandraisanay mianaka. Alina tontolo aho izao dia tsy natory mihitsy fa nitady izay fomba handresen-dahatra azy hihavananay mianaka indray. Eny akia dia mivavaka ho an-dry foana aho. Dia ahoana? Atoriko eny amin'ny tobim-piantsonan'ny fiarakodia izany ndry e? Ie, raha tsy mampaninona ndry. Mavesabesatra kely ihany koa akia ireo entanay mianaka ireo a! Eny ary e! Andao fa any aho dia any. Misy fotoana ankaman'olona kely izay mantsy. Aza manahy ndry fa miandry an-dry eto foana aho. Dia ho sava-dia nareo mianaka kely. Nefa akia manerika be izany andro izany. Sady tena mangatsiaka be koa. Sa mbola hiandriandry kely vao handeha dia amin'izay mba miposaka ny masoandro? Sady iny lalam-pirenena fahafito iny akia ka mangatsiaka be sady haverika be koa e! Ka raha izany, marina io raha hisava? Ririnina koa izao ka mety hateza io e! Ho tara taxi-brousse eo anie nareo e! Aa! Ny taxi-brousse indray misy foana fa Le andro mihitsy ky no mampatahotra ahy. Mahalama mantsy izao ny lalana ko. Nefa tsy maintsy mandeha ky na izany aza. Iny akia a! Izay ataon-dry mety daholo. Ka ahoana? Hiandry kely sa tonga dia hanainga tsika? Sao tratran'ny fitohanana koa mantsy. Aa! Andao ky handeha. Ho entin-dry ny zazakely sa ho entiko dia iretsy entana ireto no vimbin-dry? Aleo ity pisy kely ity ary ny entiko e! Sady malahelo be azy aho izao ko! Narindra a! Ahoana akia izay? Aa! Ndao aloha sady mandeha ihany tsika rehefa voahidy ny tranon-dry e! Aa ka! Tsy idiko io ka! Zandrinay manko no nilaza ho avy eo androany. Oay! Ary sao dia tokony hantsoiko tokoa aloha akia izy hoe lasa izay? Sao mantsy izy mihevitra hoe hitaiza ny fanantenana amin'iny herinandro iny. Za koa moa tsy mba nilaza azy akory. Vao alina mantsy no nanapa-kevitra hoe handeha hidina e. Aa! Aza manahy ry fa ho lazaiko izy e! Izay hahatongavanareo soamatsara any saininy. Fa inona aloha ilay resaka saika holazain-dry tamiko teo e? Saika tsy ho ambarako an-dry ihany ry Narindra nefa. Hum! Ohatran'ny tsy mandry mihitsy ny saiko e. Ka lazao e! Ahoana marina akia ny tantaran'iny Njaka iny? Io ary ilay efa nahiako. Dia inona ny ataoko? Efa nihinana tamin'i Njaka fa tsy hilaza an'izany amintsika. Nefa izaho tsy te hanafin-javatra amintsika ka. Tsy maninona anie na tsy hiteny azy ndry e. Ka mikasika an'inona no tian-dry ho fantatra ary e? Izay mety ho fiainany akia a! Fa angaha tsy mbola nolazainy tamin-dry taminareo nifankahita? Aa! Izaho tsy te hanontany an'izany fa sao lazainy hamaly ny fitoriam-pitiavany eo ko. Raha azoko tsara izany dia efa nitory fitiavana tamintsika Njaka an! Hum! Tsy ela amin'ny zavatra hay koa anie ry Njaka izany e! Narindra a! Variana be anie ndry izany e! Za ankia fa gaga fotsiny aho an! Hay va re efa nitory fitiavana tamin-dry sahady Njaka e! Izay anie hoa ilay efa nahiko e! Fa tsy mety amin-dry nga? Sa efa nitory fitiavana tamin-dry tany koa izy? Sanatria an! Tsy misy an'izany ry tsika a! Tena mpinamana izay sy Njaka. Ekeko hoe anisan'ireo tovovavy mba nanana fanantenana ny olon-tiany aho fahiny, fa tsy amin'izao intsony. Fa nahoana kosa ka? Noho ny fiainany niafara tamin'izao ve? Ah, kosa ry tsika a! Ny foko mihitsy. Sady izaho koa anie efa manana olon-tiana e! Tsy azo antenaina intsony izany hoe hitia an'i Njaka izany aho. Mahazo matoky ndry. Izany? Ka za anie mbola tsy niteny tamin-dry hoe tia an'i Njaka e! Araka ilay nolazaiko an-dry teo dia mbola maratra ny foko. Fa inona koa no mampiomehy an-dry amin'izany e? Tany am-piandohana mantsy raha vao nihaona izahay sy Njaka dia nolazainy tamiko ny fiainany. Nalahelo azy mafy aho satria nilaza izy hoe marary ka mila mpitsabo. Tsy naka sarotra aho fa nilaza taminy aho mahita dokotera ho azy. Nefa ilay mpitsabo tokony hanasitrana azy indray no lasa sitraniny. Lasa mifamindra aretina mantsy e! Tsy misy azoko ny tian-dry lazaina. Aa, fa andao aloha hanakina taxi e! Dia any anaty fiara resahako an-dry daholo ny zavatra rehetra. Eny fa na dia ny feran'i Njaka mafy aza tsy lazaina amin-dry an! Namana akaiky ny foko loatra akia ndry ry tsika a! Tsy tiako ny hanafina zavatra mikasika ny fon-dry mihitsy e! Misaotra Narindra. Za koa efa nandray an-dry ho toy ny rahavavy tsy nananako. Taxi! Manahoana Neny? Otry, marary angaha Neny no toa tsy miteny mihitsy? Tsy vazaha angaha moa ny fahitan-dry ahy io ka. Sa manao cinéma araka ny filazanareo tanora indray? Neny a! Mbola tsy afaka aminao foana ve ny hatezerana na dia efa amam-bolana maro aza no nahafatesan'i Dada e? Avelao izy ry Neny handry am-piadanana a! Moramora amin-dry ery anie izany e! Heverin-dry moa fa tsy fahabangana be no navelan-drainareo amintsika? Ary ataovy ao anatin'ny lohan-dry tsara fa na oviana na oviana tsy ho adinoko izany. Asa, ndry nga no mety mora manadino? Iza koa moa no mahalala fa zaran-dry ary izy teo? Andray ry Neny! Isaky ny miresaka aminao aho dia izany foana no tsy afaka ao am-bavanao. Raha nisy ry Neny olona nifanakaiky tamin'ny foko dia Dada ny voalohany aho. Iza moa no tsy nahatsapa an'izany e? Na rain-dry aza dia tena raiki-po tamin-dry ary nanantena zavatra be dia be teo amin'ny fiainany izy nananan-dry vavy tokana nefa diso fanantenana izy fa tsy arakarak'ilay mba nofinofim-panantenany no niseho. Neny a! Mifona aminao aho. Aza tohizana intsony izany resaka izany fa mampamoy fo tanteraka. Tsy hainao tokoa ry Neny ny kaikitry ny nenina ato anatiko ato a! Ary aoka ho tsoriko aminao fa raha i Dada tsy mba nitana alahelo tamiko. Na dia fantany daholo aza izao rehetra izao. Izy no nahalala ny voalohany ny tena zava-nisy. Fa mino moa ndry fa tsy izay fahalalany ny marina izay no nahatonga ny fahafatesany? Vao nolazain-dry taminy fa tsy afaka hanambady an-dry Dina dia maty izy telo andro taorianan'izay. Eny e! Tsy omeko tsiny ianao na dia minia mikipy sy manamarina ny fitsaran'ny havan'i Dada aza fa izaho no poizina iray nahafaty azy. Ny saiko kosa madio na dia misy ihany aza antony avy aty amiko fa nandiso fanantenana an'i Dada aho. Saingy efa notsoriny tamiko fa fombam-piainana ihany izany ka mety mandalo fotsiny ihany ny mangidy. Eh! Avelao hivalona any izany e! Resaka efa mipetraka ho tantara ireny. Samia mandray izay rehetra tandrify azy tamin'ny zavatra nataony. Na za na ndry samy anton'izao daholo. Eny fa na dia ny rain-dry efa lasa nodimandry aza anie mba nisy antony ihany koa nahatonga an'izao e! Teo ohatra ny fampiantana diso tafahoatra nataony tamin-dry. Vavy tokany rahateo tokoa ve moa hanomezan-tsiny azy fa le zanany mihitsy no tsy mba nahay nanararaotra izay tiany hampita? Eny ry Neny a! Mety za tokoa no diso tamin'izany rehetra izany. Nefa ry Neny a! Mangataka fifonana aminao aho, ndrao hampitondra alahelo anao koa ka sanatria ve noho ny avy amiko indray? Tsoriko amin-dry ry tsika fa nareo anadahin-dry ireo aza anie efa lasa mangatsiatsiaka fifandraisana amin-dry mihitsy taorianan'ny nahafatesan-drainareo e! Efa niteny sy nametrana fihavanana taminy aho fa ee! Nitsorin-dry zareo mihitsy fa hatramin'izao dia tsy mbola volona ny hamela ny helokon-dry mihitsy izy telolahy. Andray ry Neny! Eny e! Tsy maninona izany. Mino aho ry Neny fa tsy sanatria ianao kosa no tahaka azy ireo aho. Matoa mantsy ianao mametrana fihavanana taminay dia mahatsapa fa mbola hamela ahy. Eny anaka. Tsy haiko koa izay mety mbola hahazo ahy ka ahoana moa no hitazomako alahelo amin-janako? Aza manao an'izany Neny a! Tsy hainao izay fandaharan'Andriamanitra. Iza no mahalala na izaho mbola hitanao salama tsy marofo ity aza ny handeha ho faty alohanao? Fa manao ahoana aloha izay zafikeliko ao izay e? Ao izy ao ry Neny a! Nampatoriako ao ambadika ao. Salama tsara tsy marofo fa reraka iny lalana iny fotsiny ngamba e. Hay, tsara kosa izany ko. Neny a. Hum? Mila ny famelanao aho fa mbola tsy haiko ny ampitsoko. Ianao sisa ny antenaiko amin'ny fananarana ahy ry Neny a. Tsiky a, aza manahy izany zanako izany fa efa ela ny namelanao. Fombam-piainana daholo tokoa ireny fa mahaiza fotsiny miarina raha sendra solafaka an! Raha ny fiainanao indray, aza manahy koa fa raha mbola eto aho dia vonona hanampy anao foana. Eny ry Neny a! Fa afaka manome toky ahy ve ianao fa n'inon'inona mahazo ahy dia hanampy ahy foana ianao? Zanako anie ianao ry Tsiky e! Marary aho rehefa maratra ianao ka mazava ho azy izany fa eo foana aho. Misaotra Neny a! Na heverin'ny olona fa zazavavy maditra aza aho dia inoako kosa ry Neny fa tsy mba misaina an'izany ianao a! Hainao tsara ny fitondran-tenako. Tsy mbola nahalala lehilahy raha tsy iny Dina namitaka ny fitiavako iny. Fay aho ry Neny a! Ary mahazo matoky ianao fa tsy hisaina izany intsony aho fa hifikitra amin'ny hoavin'ny fanantenana keliko. Mbola tanora ianao anaka ka tsy ho very anjara izany a! Ny teniko aminao fotsiny dia aza manary toky an! Mila anao io zaza io ary tsarovy fa arakaraky ny mahalehibe an'io no mahasarotra ny fitezana azy, mila solon-dray io zaza io. Tsia ry Neny a! Avelao aho amin'izao. Mbola maratra loatra ny foko e! Eny e! Hain'Andriamanitra daholo izany rehetra izany fa Izy no mandahatra. Misaotra ry Neny a! Farany sisa. Hum. Raha tena tia ahy ianao dia omeo malalaka amin'ny safidiko izay rehetra baikoin'ny foko aho. Mino aho ary matoky ny fahendreko. Inona no tianao lazaina ry Tsiky? Raha tena tia ahy ianao ry Neny dia apetraho amiko ny fitokisana. Miniana aminao aho fa tsy hisafidy ny lalan-diso intsony. Ampy ho anatra teo amin'ny fiainako ny vy mahamay nitsatoka tamin'ny foko. Ka azonao atao ve Neny ny miniana amiko fa hanaja ny safidy ataoko? Eny anaka, matoky anao aho. Dray andro any aho, mety misy safidy ataoko mahakasika ny fiainako. Na hanambady aho na tsia. Eny fa na izay rehetra mikasika ny fanantenana kely aza. Miniana amiko ve ianao ry Neny fa hanaiky an'izany? Mahazo matoky anao anaka. Za koa miniana aminao fa matoky ny safidinao. Misaotra Neny malalako a! Ary etsy ho fihiniko ianao. fiainako izany aho fa sambatra tao aorianan'iny herinandro kely nipetrahako tany amin'i Neny iny. Toa te hanapa-kevitra hoe hijanona tany izany aho. Nefa ny saiko iray manery ahy hiakatra aty Antananarivo. Tsy haiko hoe inona ny antony. Fanantenana kely moa dia tsy navelan'i Neny raha tsy nijanona. Soa aloha fa tsy minono intsony izy fa nozarina biberon e. Efa malahelo ahy sahady aho izany nefa vao ety antsasa-dalana. Mangatsiaka be koa izany maraina izany ka. Fa amin'ny firy marina moa izao e? Oay, hay ve vao amin'ny efatra maraina e? Haverika be anie izany andro izany e! Tsy maintsy nandeha ity taxi-brousse première ligne avy aty Ambatolampy ity koa aho fa maika hamonjy amin'ny fito maraina eny Ankatso. Kialana rindra efa impiry niantso hoe examen anie ry tsika androany tsisy farany intsony. Aizako, vao amin'ny telo maraina dia efa niantso izy. Fa maninona koa ary za zany? Tsapako hoe fenofeno be izany ny foko. Ohatran'ny mahatsiaro an'i Njaka foana aho. Alina tontolo tena nahagaga ahy iny nofiko iny. Ohatran'ireny mahita azy mitalaho sy miangavy amiko ireny. Eh, indrisy tokoa mantsy ry Njaka. Na dia efa niezaka niantso ahy impolo kely akory aza ianao dia tsy noraisiko. Tsy haiko hoe fa maninona aho no manao an'izany. Noho ny fahadisoam-panantenana tao amiko indray ve? Nefa izaho anie tsy mbola nitia anao akory e. Izany tokoa moa. Tsy tia anao ve izaho dia hisaina anao andro aman'alina tahaka ireny? Hany ka lasa nofiko sisa indraindray e. Saingy hay ianao efa an'olon-kafa fa nandainga tamiko. Efa vadin'olona, vita soratra, vita mariazy. Andriamanitro ô, fa inona ary ity anjarako ity e? Malahelo anao ary Njaka a. Toa tia anao indray nefa tsy afaka ny hanatanteraka izany ny foko satria fahotana izany. Hanalavitra anao aho nefa tsy sahy. Hanantona anao nefa matahotra sao voababo ny feonao indray. Ny fihetsikao mampalahelo ahy loatra. Ny lalàna mihitsy koa anie mandrara antsika tsy hiaraka sombinaiko e. Na tia anao aza ny foko tsy afaka ny hanao an'izany aho satria meloka e. Oay, Njaka ity. Dia ahoana ny ataoko? Ho raisina sa tsia? Ah, aleo tsy raisina fa tapahana any ity. Njaka. Fa maninona anie ianao no nandainga tamiko e? Ah, sao mba tsy rariny ka. Nanaitra ny fitiavako matory fotsiny ianao. Raozy efa hiezaka ny hivelatra irery tsisy mpanelingelina dia mbola nitondranao ihany. Fa maninona ary Njaka? Miantso indray. Ah, aleo raisiko ka. Allo Tsiky? Ry Tsiky hoa, fantatro fa maheno ahy ianao fa tsy mamaly fotsiny. Miala tsiny miantso anao amin'izao vao maraina be mangiran-dratsy izao. Tsiky a, tsy nandry mihitsy ny saiko. Eny na tsy hamaly ahy aza ianao dia tsy maninona fa hiezaky ny hanazava aminao aho. Nifampiresaka izay sy Narindra ary nolazainy tamiko hoe notantarainy taminao daholo ny marina rehetra nafeniko. Mifona ary Tsiky a! Fantatro fa mitomany ianao izao ary henoko hatraty ny akony. Nefa aza malahelo akory e! Ny marina dia mitovy aminao ihany na toerana na fiainana. Dia tahaka ny lasitra iray tsika, indrindra teo amin'ny fanantenana niainana nefa diso fiantefa izany. Efa nisaraka izay sy ilay vadiko ry Tsiky a! Efa nifampitso-drano hoa izay fa mahazo matoky ianao fa tsy misy olana izany ny fiarahantsika. Tsia ry Njaka a! Tsy olona mpandainga tahaka anao ny andrasako hanavotra ny fanantenako efa saiky very. Andray tsy. Handrisika ahy ianareo ny zavatra nataonao tamiko na dia efa saika hanainga anao ary aho. Mitangozo ho anao ny fiainako. Efa saika nanantena anao izay mianaka. Indrisy. Diso fanantenana indray. Tsika. Mamelà re ny fahadisoako e. Aza raisina tahaka an'izany moa e. Miangavy anao aho. Tsy ny saina handiso fanantenana anao aho fa mba nanantena ihany koa. Zaka. Avelao ho mpinamana tsotra isika. Mba tsy hilazako aminao hoe aleo tsy mifampikasoka intsony mandrakizay. Tiavo ny vadinao. Reseo lahatra izy hitia anao fa mila anareo roa zanakareo. Ny azy efa tsy vita. Mitsika. Mpankahala loatra izy io ary efa nolazainy tamiko izany. Tsy azoko ahodina intsony ny fony fa efa izay ny ao anatiny ao. An! Ovay ny fitondran-tenanao ry Njaka a! Lazao aminy sy pitsiho eo am-poto-tsofiny foana fa tia azy ianao. Aleo ary hotsoriko aminao ny marina e! Za koa efa tsy tia azy intsony. Ampy izay. Aleo izy hiaina ny fiainany irery fa safidiny izany ary ankasitrahako. Izao ihany ny teny azoko lazaina aminao ry Njaka a! Velomy indray ny fanantenanao fa ho tanteraka izany. Aza mitsahatry ny manantena izay fanirianao ao am-ponao ao ianao. Ka ho lazaiko anao ny fanantenako? Dia ny manantena fa ho tianao ary hiaraka aminao mandrakizay. Ny fonao no tiako ho tia ary tsika satria io no antenaiko fa tena ho vadiko. Tsara izany. Dia ho tanteraka izay raha tsy mitsahatra amin'ny manantena ianao. Ary ho vavaka mandrakariva. Saingy ny amin'izao aloha dia aza misaina ny amin'izany fa diso mikasika ny foko loatra ny zavatra nafeninao. Eny tsika. Fa misy inona ry Narindra? An? Loza! Loza ry Dina! Loza inona? Tratran'ny lozam-pifamoivoizana ny fiara nitondra antsika. Io vao maraina be io. Ahoana tsara? Izany e, vao tonga any amin'ny hopitaly izao izy. Dia nanahoana ny vadiko e? Maty ve? Ary ny zanako aiza ry Narindra? Tsy haiko intsony ry Dina a! Tsy te hizaka an'izany rehetra dia naleoko niantso anao. Vao miandry an'ilay dokotera eto izao za. Andriamanitro ô! Tena loza izany. Ary fanantenana kely nanao ahoana ry Narindra? Tsy niaraka taminy zazakely ry Dina. Asa fa teo hoe notazomin-dreniny hono. Izy irery niainga tany vao maraina be. Ohatran'Andriamanitra izany. Fa mbola tsy niantso foana angaha ny dokotera? Ah, mbola tsy niantso izy ka. Ireo olona maro be ireo miandry eto amin'ny urgence ireo izao. Fianakaviana izay olona tao anatin'ny fiara. Fa ahoana hono ny anton'ilay loza ry Narindra? Nifanehatra tamin'ny fiara vaventy avy aty Antananarivo ny fiara nitondra azy ireo ka tsy tafiala intsony. Ny andro koa mbola maizina sy averika ka nalama ny lalana. Latsaka tao anaty hantsana lalina be ilay fiara nitondra azy ireo ka enina tamin'ny olona tao no maty tao e. Ilay dokotera niresaka tamiko izao teo niteny hoe vao tsika iny tonga teo fa voa mafy. Misaotra an'Andriamanitra izany fa tsy naninona ny zanako. Fa voa mafy hono izy e. Atahorana ny ainy. Narindra, ohatran'ny miantso anie ry dokotera izany e. Alefa ho eny aloha e. Ahoana hono ry Narindra? Za ihany aloha no makao hono e. Andraso eo an. Eny ary e. Fa lazao amin'izay dokotera ao fotsiny hoe za ny vadiny e. Fa inona koa ny ataon'i lahy ty ry Njaka? Manahoana se ry Dina? Inona hoa ny ataon'i lahy ty? Manontany an'i lahy anie za e! Aleo angamba ry se tsy adino hanohizana ny disadisa misy fa atao amin'ny fotoana manaraka. Izay mampety azy izany. Marary aloha no jerena raha tsy mampaninona an'se. Ka tsy tokony hisy fofompofony lahy mihitsy aty e! Sao dia vao mainka poizina ho antsika indray izany. Zaka, tonga ianao. Narindra, nanao ahoana izy ao? Fa nanao ahoana aloha ny vadiko tao ry Narindra? Mba afaka mijery azy ve aho? Ao izy ao e! Mbola tsy mahatsiaro tena. Efa ora maro izay. Loza ry Njaka a! Tsy mino hoe tsika sakaizako ve io ao io. Sao dia tsy rariny izao e! Njaka hoa! Fa ahoana ry Narindra? Inona no zava-misy ao? Aa! Aleo mihitsy aho aloha an, fa tsy mety amiko mihitsy izao. Dina! Miverena hoa ianao. Aa e! Tsy maintsy mandeha ihany aho. Tsy avelan'ny dokotera hidirana anie any e! Tsy rarahako izany. Andray! Lasa ihany izy marina. Avelao izy ho any fa atonio ireo ny fonao, tantarao amiko izay mahazo antsika. Ao izy ry Zaka. Tsy fantatra intsony na ny heriny aza rapa tanteraka. Tapaka ny tongony roa sy ny tanany iray ankavia. Tapaka ny ala mihitsy e! Tsy mino aho ry Zaka. Na tsara hoe ry Narindra a! Loza izany marina. Dia inona no ataontsika amin'izany ary e? Tsy hitako izay atao e! Efa niantso ny reniny any aho fa efa miala any hono izy mianakavy. Tsy mino aho ry Njaka hoe tsy haiko ilay tazako misin-drà teo a! Miangatra ny tany ka! Mafy mahazo an'iny namako iny ry Njaka a! Rehefa tsy nalain'Andriamanitra aloha ny ain-dehibeny dia izay no isaorantsika e! Mitonia aloha ianao. Aza manahy ianao fa hain'Andriamanitra ny mandahatra ny zava-drehetra ry Narindra. Ka raha ianao anie nahita azy teo angamba dia hozy ianao hoe, hozy ianao hoe aleo mahita azy maty tanteraka e! Aza miteny an'izany ianao ry Narindra a! Miangavy anao aho. Ino tiana fa mivoaka tao fa aleo hiatonina. Aa! Tsy vadiko io tazako ao io e! Olon-kafa io ry Narindra a! Tena tsy mino aho. Tsy mino aho fa io sisa le malalako e! Avelao mihitsy aho aloha handeha fa tena tsy mety amiko izao. Tsiky a! Tsiky! Aiza ianao e? Dina a! Dina hoa miverena ianao fa ho aiza? Avelao izy hanala ny fony ihany ry Narindra. Za angamba aloha andeha hijery azy eo. Sady efa ireny miditra ireny koa ny havany dia hanararaotra hijery azy aho. Zo a! Fa maninona koa ianao e? Sendra nandalo tato amin'ny hopitaly aho zao fa misy namako tratran'ny lozam-pifamoivoizana ao dia nahita ny rajo kely notrotronin'ny zandrinareo teo ivelany teo vao nahalala hoe marary ato koa hono ianao efa indroa andro izay. Ah, reradreraka fotsiny ary Njaka a. Tsapako sempotra matetika aho dia indraindray tsy avy miaina intsony. Dia na izany ary ve ry Zo dia fady izay hampiantso ahy? Tadidio anefa mbola vadiko foana ianao e. Na tsy hahavita n'inon'inona araka ny fahitanao ahy ary aho dia mba misy azoko atao ihany indraindray. Azonao atao? Tsy mila akory izany avy aminao aho e. Vitan'ny havako sy ny reniko ary tsy mila fanampiana avy aminao akory. Ny fahitako anao eto ary toa vao mainka mampanirikiry ahy izany. Fa dia fankahalana tahaka ny inona loatra milalitra ao am-ponao ao ry Zo a! Hatramin'izao tena mbola manontany tena aho hoe f'inona ary ny ratsy nataoko taminao no dia halanao aho? Tsy mila anontaniana izany ry Njaka a! Halako ianao dia izay. Na dia efa marary mafy tahaka an'izao ary ve ianao dia mbola mankahala foana e? Sao mba tokony hanova kosa ny ao am-ponao ianao ry Zo a! Izao no ambarako aminao ry Njaka a! Na efa eo am-pialana aina aza aho dia tsapako fa tsy mila anao ny fiainako. Ianao daholo ny anton'izao fahadisoam-panantenana rehetra izao. Raha tsy nanambady anao aho, ataoko fa mbola lavitry ny fahoriana sy fahantrana mangitsokitsoka tahaka izao. Noho izany toe-jaza anefa dia voatery nafoiko ny hoaviko mamiratra. Rehefa tonga teo an-tokantrano vao tsapako izany. Izaho aty toa hamela an-janako irery. Ary ataovy ao an-tsainao fa raha ho avy ny andro handaozako izao tontolo izao, tsy mila anao mikasika ny razoky kely akory aho. Mihaika anao ary Zo a! Izao tokoa vao tena tsapako fa tsy misy fo mitempo ho anà intsony ao anatinao ao. Ka androany koa ny hamaranako ny fifampikasohako aminao. Tsarovy anefa fa tsy mitana alahelo aminao izany aho, ary vonona handray ny andraikitro amin'ny maha ray ahy. Indrindra fa izay azoko atao ny amin'io zanako io. Eny fa na dia tsy mivantana aza izany. Hum. Izay efa mirary soa ho anao aho saingy tiako ho fantatra fotsiny izay mahazo anao. Ho inona aho izany e? Avelao aho faty fa tsy mila anao izay mety avy amin'ny tanana aho. Sao vao mainka hampangirifiry eo fialanay koa vovom-panampiana avy aminao. Ndana ianao avoaka fa leo feo anao aho. Leo ny endrikao. Ndana ianao aho. Lasa ary aho e. Mirary soa anao hatrany aho nefa. Lasa e. Mafy fo izany raha vehivavy ka. Hatraiza re ny fahagalan'izy eo ambony ao e. Tsy hita refesina intsony izany angamba. Ah. Aleo aloha, alohan'ny handehanako mijery an'i Tsiky dia andeha hanontany izay dokotera mpikarakara azy aho. Mino aho fa mahakasika ilay aretim-pony ihany izao mahazo azy izao. Efa imbetsaka mantsy izy no nahazo fampitandremana avy any amin'ny mpitsabo hatramin'izay ka io fitempon'ny fony io ihany no tena fahavoazany. Tratran'irony aretina hoe gros coeur irony mantsy izy io hatramin'ny fahazazany izany. Fa ventiny ny fony ary mety ho sempotra tampoka izy ary tsy ampoizina ny mety hijanonan'ny fitempon'ny fony. Nefa anie araka ny filazan'ny dokotera ihany toa hoe tsy misy fanafodiny izy io e! Ny vahaolana dia hanoloana ny fony haingana. Andray, ahoana anefa no hahatafitana izany e? Zavatra tsy ho tanteraka mihitsy raha ny fari-piainanay no jerena. Indrisy. Fa loza inona ary ity mahazo ahy ity e? Aa. Aleo hanatona izy mpitsabo itsy aloha fa iny izao avy ao aminy ao. Asa, tsy koa izay ato raha efa nanahoana. Mety efa nahatsiaro tena ve izy izay sa mbola? Andriamanitro, ampio ahy. Atoroy ahy izay tokony hataoko fa tsy zakan'ny saiko intsony izao e. Tsy ho tratran'ny sain'ny olombelona izao mahazo ahy izao. Raisintsika. Ianao ve io? Tsika. Mifohaza ravako. Tsiko aho. Raha maheno ahy ianao dia fino ny tanako. Omeo fambara fa mila anao e. Omeo toromarika ary Tsiky fa maheno ahy ianao amin'izao ora izao ah. Tsaka ihany ry Tsiky a. Tsaka le nanantena sy nampanantena anao fiainana vaovao. Saika hanome anao koa fahasambarana hafa sy mendriky ny hotsaroanao. Tsiky a. Aza avelanao irery eto an-tany aho rahavako. Mbola betsaka anie ny mila anao e. Tsiky hoa. Tsaka. Tsiky. Maheno ahy ianao. Tsy mahatsiaro ny vatako hoe miaina intsony aho. Afaka miteny ianao. Aza miteny mafy fa hanantona ny vavanao aho. Pitsio mangina ato an-tsofiko ny tianao lazaina ary. Fa mbola velona izany aho. Eny ry Tsiky a. Njaka, sao dia efa fiainana hafa izao ahitako anao izao. Tsiky a, mbola eto an-tany ianao ary ny tanako no famandrano mikasoka ny tananao. Ny tananao izay sisa navelan'ny ankasomparana. Andraisintsika. Tsy mino aho ianao ity rotidrotika manoloana ahy ity ka. Njaka. Fanantenana. Fanantenana keliko. Mbola ao am-ponao ve izany? Ny zanakao? Aza manahy ianao fa any izy. Velona tsy manahy. Satria tsy tao anaty fiara nisy anao anie izy e. Sesana gasim-parana tahaka izao ve no anjaranao rahavako? Njaka, toy izao anatinao ny fanantenana nomeko anao hatrizay. Eny fa na amin'ny fiainana hafa aza no miandry anao. Aza manao an'izany ianao e. Matoa tsy navelan'Andriamanitra ho tapitra teo amin'iny loza mahatsiravina iny ny fiainanao dia misy dikany lehibe izany e! Tsarovy fa raha sitrana soamantsara eo ianao dia vonona ny hanampy anao foana eo amin'ny fiainanao ary hanao izay hahasambatra anao. Indrindra, hanao izay rehetra mbola tsy niainanao hatramin'izay. Ilay nantenainao hatramin'izay ry Tsiky a! Njaka, misy teny mibosesika be ato anatiko ato nefa tsy mety voalazako mihitsy. Toa mankahala anao izany aho nefa toa miantra anao indray. Aza manonofy zavatra tsy ho hita sy tsy hisy ry Njaka. Tsy vatana ambin'ny setram-piainana tahaka izao no handeha sambatra anao amin'izay sisa fiainanao. Raha tena tia ahy ianao dia mandehana tiavo ny vadinao izay efa nanoloranao voady teo anatrehan'ny lanitra sy ny tany. Izaho kosa avelao any sy ny lalako any ankoatra. Andray, mila anao anie ry Tsika e! Indrisy, raha mba fantatrao fa miady amin'ny fahafatesana ihany koa anie Soa e! Na tiako aza ny hanatanteraka an'izany teninao izany ny fitiavako anao dia tsy azoko inoana ny fahatanterahany. Vao avy niresaka tamin'ny dokoterany teo aho izao fa tsy azo antoka intsony ny fahavelomany ary tsy ho ela dia hitsahatra ny fanaintainana rehetra izay hoentiny. Ratra ivelany avokoa no nahazo anao ary efa voatsabo tsara izany dia hanolatra vetivety ny ratra rehetra eo amin'ny vatanao fa aza manary toky ianao e! Tsia ry Njaka, aleoko maty. Moa tsy azonao an-tsaina ny toerako raha izany tokoa no sanatria hisy? Vatana tsisy tongotra roa, tanana tokana sisa. Mendrika ny mbola ho velona sy olombelona ve izany? Fa tiako, ary ho vadiko mandrakizay, ho renin'ny fanantenana keliko koa ary ho zanaky ny reninao foana tsy hisy hahasolo an'izany, tsy hisy hahasakana an'izany ry Tsika. Ny fonao tsy miova fa fonao ihany ka rehefa io no maha olombelona anao, moa ve tsy io no andraisanay anao e? Ilay tsiky, tsikim-panantenana mitoetra ao aminao, io tsiky no irarianay ho velona indray a! Zaka! Avelao ho faty. Tsy nombosina handeha fa efa fiainana hafa indray izao no antenaiko hisy hafa tsy eto intsony. Tsia! Tsy avelako izany ianao. Tsy hanaiky an'izany aho fa fa na izany aza ny lahatra dia toheriko amin'ny foko manontolo e! Satria tiako ianao ry Tsiky a! Tiako ianao ary tiako mandrakizay. N'inon'inona zavatra misy, tsy hampiova ny loko maitson'ny fanantenana ato anatiko izany. Zaka, raha tena tia ahy ianao dia tapero ny aiko. Aza avela ho velona fa tsy zakan'ny eritreritro ny hanatrika ny fitaratra ka. Hahita ny vatako mbola velona. Ny feon'ny fieritreretako izay manenjika amin'izany. Ny tontolo iainako eo anatrehan'ny fahavelomana sy ny fiarahamonina. Momba ny sainao ve izany? Zaka. Farano eto. Aza atao misy maheno akory nandaozako an'izao tontolo izao. Ankiniko aminao fanantenana kely. Tianao aho dia tiavo izy. Aza avelao eny am-pelatanan'i Tiana fa azo toy ny zanakao. Omeo an-tananao dia hanomeza toky anao fa hanatanteraka izany. Tsirintsika, tsy ho vitako ny hanome toky anao an'izany na dia ny fiangavianao aza tsy hahavita an'izany mandrakizay aho e. Hanapitra ny ainao hoe e? Fa adala angaha ianao? Zaka, miangavy anao. Andray, jereo ireto masony mipitrapitra ao anatin'ireto bandy mifono ny tavany. Toa miangavy mafy hanapitra ny fitepon'ny fony. Lanitro, toa misy marina ihany anie izany teniny izany e. Za nefa ahoana no mety hanatanterahako an'izany? Dia ho vitako ihany koa ve ny hitia azy raha velona soamantsara eo tokoa izy? Tsia! Andriamanitra ô, toroy hevitra nariana ataoko hoe inona ary izany feon'ny fieritreretako izany e? Sao mba tsy rariny kosa re ry saiko a! Ny foko mandà fa ny saiko manery. Tena manery hanatanteraka an'izany. Tia tena ialahy ry saiko a! Tia tena tsy vanona. Tsy mahavita an'izany aho ka. Nefa adala ialahy ry foko. Tsy mitsinjo ny tokony hiafarana. Hiaina eo akaikin'i Tsiky foana anie ialahy raha mahavita an'izany e! Ary ho an'lah mandrakizay izy mandra-pikipy ny maso. Tsy ry saiko a! Tsy mety izany ka! Jaka. Tsiky. Hatory aho fa reraka be. Manantena fa tsy hifoha eto intsony. Ary ho tanteraka ny fangatahako. Tsiky a! Tia ahy moa ianao? Tsy afaka mamaly an'izany aho. Raha tena tia ahy ianao dia tanteraho izay kasaiko hatao. Eny ary e. Mety ho vitako izany raha vitanao ny mamaly ny teniko. Njaka, ny ato am-poko efa fantatrao saingy ny ato an-tsaiko no manery ahy tsy hamoaka izany noho ny antony efa fantatrao ihany. Akipio ny masonao dia henoy ny bitsika lazaiko ao an-tsofinao. Zao an! Mila anao aho. Tiako velona ao tam-poko foana ianao. Tiako hitoetra mandrakizay hamelona an'ireo sombin'intsika koa. Aza manahy ianao fa tsy izao vatana sisam-piainana izao akory no hirehareha aminay. Matokia fa ho vatana vaovao. Ka raha mety ianao dia afindrako trano ny fonao. Trano vaovao sy akany vaovao. Azonao ekena ve izany? Tsy misy azoko ny tianao ambara. Henoy vetivety àry fa ho hazavaiko anao. Am-pitoniana anefa no andraisanao ny fanapahan-kevitra. F'inona moa izany fanapahan-kevitra raisintsika izany e? Midiniha aloha ianao e! Dia saino tsara izay mety ho vokany. Nasain'i Tsiky niditra tsirairay tao aminy tao nareo. Tsy nihira taminareo izy fa aoka zava fa nampahafantatra fotsiny izay antony an! Misy antony tokoa matoa ianao no safidiany niditra voalohany tao. Izay noresahany ihany koa ary nolazainy an'izay safidiny. Tiako ny manamafy aminao fa safidiny io. Tolo-kevitra fotsiny ny ahy sady hanavotra fiainan'olona maro tsika eo anatrehan'izay. Aa e! Tia tena loatra ianao ry Njaka a! Ny fiainanao ihany no arovanao amin'izany fa ny an'ny hafa ahoana? Mino moa ianao fa hanaiky an'izany ny fianakaviana e? Asa aloha fa mbola vao mandresy lahatra azy ireo tsika e! Mino nefa fa ho resiny lahatra ireo. Dia ahoana Dina amin'izany fanapahan-kevitra izany? Tsy misy tokony hidirana izany e! Efa ivelan'ny fiainan'i Tsiky ny fiainan'i Dina. Tantara hafa mihitsy no manomboka eto fa tsy misy fialokalofan'ny fiainana taloha intsony. Any indray ry Njaka? Tsy hitako izay lazaina. Ary ahoana ny amin'i Zo? Hiresaka aminy aho izao. Efa nifampidinika tamin'ny mpitsabo aho ary azo antoka izany ka. Fa manam-bola ohatrinona moa ianao dia sahy matoky be an'izany e? Heverinao fa tsy risque be moa izany e? Ary tsy vita eto an-toerana fa tsy maintsy any am-pita? Iny aloha dia isaorako anao betsaka e! Noho ianao dia nahita vahaolana be tsika. Ary efa hain'Andriamanitra anie ny nandahatra hatrany am-piandohana ry Narindra e! Sao dia adala aza ianao e! Inona no idirako amin'izany? Hitanao ilay vazaha mpampiasa ary Narindra? Ilay vazaha nampidirinao hiasako? Efa avy niresaka tamin-dry zareo koa aho io. Izy mivady no hiantoka izay rehetra lany any Afrika Atsimo, ary miandry ny fanapahan-kevitr'izy roa vavy sisa. Ka raha tsy mety zo dia ahoana? Tsy manam-pidiny izy, tsy afaka manotrona satria voafetra anie ny andro mety hiainany noho ny aretim-po mahazo azy io e! Noho izany an, satriny aza ho sitrana. Njaka a! F'inona daholo izao rehetra izao e? Mangorisina hoe mpandrenesana an'izany. Ny tiako ho fantatra fotsiny dia izao ry Narindra a! Nankasitraka ny safidin'i Tsiky ve ianao sa tsia? Tsy manam-pidiny aho e! Ary tsy afaka handà n'inona n'inona antony. Aleoko nanaiky raha izany no tena safidin'io sakaizako io. Misaotra Narindra a! Avelao aloha izaho ao amin'ny zoo vetivety e! Efa nampivoriako ao avokoa mantsy ny havany. Efa miandry angamba izay ry zareo. Tena miaiky anao aho ry Njaka ka. Mirary soa anao hatrany. Tazako eny amin'ny endrikao fa tena misy fanantenana. Efa novoleko hatramin'ny fahazazako io ry Narindra. Fotoanan'ny firoboroboana izao. Zay efa lasa aloha an! Mahavità be ry Njaka a! Eto aho raha misy ilainao ahy. Zay ry Neny a! Asa, tadidinao ilay resaka nifanaovantsika mianaka farany iny e? Andray anaka. Dia handao anay ve ianao? Atao tsy ho vitako ny hanaiky an'izany ka. Reninao anie antsika e. Reninao aho. Nitondra sy volana an-kibonao. Niaritra ny mafy sy ny mangidy indrindra. Dia vitanao ny hiteny amiko hoe esory tsy hiainao akaikinao intsony aho. Na mivantana hoe alevena ary nety. Neny a, haiko izany. Saingy raha tena tia ahy ianao dia hajao ny safidiko ry Neny a. Ny vatako ry Neny malala no rotsirotsika ho lasa vovon-tany fa ny foko kosa hiriaria eo akaikinareo mandrakariva. Azonao henoina ry Neny malalako fa tia anao foana io foko io. Mitia anareo rehetra izay mifampikasoka tamiko. Izay indrindra ny antsoko anao. Tsy hiera aminao ny fanapahan-kevitra fa te hampivondrona indray ny fifankatiavantsika. Mba tsy ho mora amiko ny hiaina indray ny fisianao rehefa lasa mifindra toerana any amin'ny vatan'olon-kafa ny foko. Ika, dia mety mba hitombona ve izany zavatra izany anaka? Tsy ho risque be ve izany? Neny ô, miangavy aho. Manana fanantenana ianao. Tsy maintsy ho tanteraka izy io satria efa lahatr'Andriamanitra. Eky, aza manapaka ny safidin'Andriamanitra ianao a. Matoa ianao mbola velon'aina ohatran'io dia hafa mihitsy ny lalana nataony hiainanao. Hitanao izany ry Neny e. Ianao aza mahatsapa an'izany. Moa tsy fahasahiranana mandrakizay no zakainareo ary fangirifiriana ho an'ny saiko ny hiaina an'izany raha sanatria hitoetra tahaka izao mandrakizay ny kilemako. Tanàna tokana sy loha monja no mandrafitra ny vatako. Hatrizay ry Neny. Satriko ary ve mba miaina eo akaikinareo mandra-pikipy ny masoko e. Saingy tsy ho vita izany satria fahoriana ho anareo ny fitiavako. Sady asa iray lehibe fanasoavana fianakaviana maro ny neny nataoko aho. Hanome aina vaovao ilay saika rahavaviko aho. Andry! Lalina loatra ry neny ny fitondran'Andriamanitra. Andriana sombinaiko. Efa niresaka tamin'i Njaka aho ary efa nazavainy mialoha ny antony. Sarotra ny mino an'izany nefa efa nanome toky anao tokoa aho tamin'ny resaka nifanaovantsika mianaka farany fa hanaja ny safidy raisinao aho. N'inon'inona ho fiantraikany. Neny malalako. Misaotra indrindra. Hafatra farany aminao ity. Alefenao akaiky ny dada ny nofoko. Andray sombinaiko. Tsy zakako izao ka. Very aho ry olona. Avelao aho handeha. Eny a. Miverena ianao. Omeo toky aho fa hataonao izany. Ary omeo toky koa aho fa handray an'i Zo ho zanakao ianao. Ary heverinao mandrakariva fa foko no mitoetra ao anatiny, na dia samy hafa aza ny fahitanao ny endrika ivelany. Ny saina no azy fa ny fo kosa nefa eo amin'ny fiainana ny fo no mampanjaka ny fitiavana. Omeo toky ary neny fa ho zanakao foana na hifindra monina aza ny foko aho. Zavatra sarotra no angatahanao nefa aza manahy ianao fa hanatanteraka ny hafatrao aho. Ataoko amin'ny foko izany. Manantena koa aho fa ianao no ho velona ao amin'izay vatana hifindranao. Neny, tiako loatra ianao. Izaho koa sombinaiko. Tia anao ary tsy mahafoy anao aho. Mangotika ny kibon'ny toeranao ankehitriny. Mangotika nefa manantena ihany ny fiverenanao indray. Na dia fiainana hafa aza no isehoany. Zanako foana ianao sombinaiko. Zaka. Tsika. Ora farany hihaonako aminao androany. Andraisintsika. Ora farany hifampibanjenantsika amin'ity masoko nahazatra anao. Misaotra anao Anjaka. Misaotra nanatanteraka ny fanantenako. Izay tsy tiako holazain'ity vavako ity fa tiako hanaporofoana fa miaina sy mivelona ao anatin'ny vatan'ny zo ny foko ary hanova ny fo feno fankahalana ao anatiny ho feno fitiavana. Afaka ora vitsy dia hanainga izay. Hihazo any ampitan-dranomasina. Hafindra ny foko hiala amin'ny toerana mahazatra ny iainany hatrizay. Ka raha sitrapon'Andriamanitra dia hiverina hitoetra eo akaikinao indray. Tsy hitako izay lazaina anao. Aza manahy ianao fa hanaraka anao any koa anie aho e. Za mantsy no hanonjo ny fifamindrana rehetra. Zay telo mianaka moa izany e. Zay no handeha hiaraka aminareo any. Tsika. Ahoana ary Njaka? Hitanao io tsiky mandravaka ny endriko io? Tsinjoko ry Njaka. Resiny io ny alaheloko ary tena fanantenana io. Manantena anao indray aho ary manantena ny fiverenanao ato an-tranontsika. Misaotra ry Njaka. Hafatra kely ity an. Eny ry Tsiky, mino anao aho. Ny zanako. Fanantenana kely. Aza omena ny tiana mandrakizay izy. Avelao hitoetra eo aminareo mandrakariva. Misaotra anao nanome azy. Misaotra anao nanome azy ry Tsiky a. Eny rahavako. Saingy mialoha ny hifindran'ny fonao monina hiala ato amin'ity vatanao ity dia mba mamelà ahy hanoroka farany sady voalohany ny molotrao. Mba ho mariky ny fitiavako anao ary ary ho entiko indray any amin'ilay vatanao vaovao hifindranao. Tsia ry Njaka. Avelao rehefa tonga soamatsara any anatin'ilay fonenan'ny vaovao ny foko. Mbola manitsakitsaka sy meloka tsika raha izany. Aza ampirafesina ny tokantranonao satria tsy ho ela dia izaho no tompony. Amin'izay fotoana izay, tsy hampirafy na manitsakitsaka azy intsony ianao. Miaiky ny fahendrenao ary tsika dia matoky ny fisianao mandrakariva ihany koa moa. Misaotra anao nanavotra ny tokantranoko. Eny rahavako. Narindra, mangitakitaka be aho izany. Tsy te handeha hody mihitsy aho ka avelao aho hijanona aty aloha ka. Adala ve ianao ry Njaka? Mandehana vonjeo ny tokantranonao. Matahotra aho ka. Matahotra? Ie. Matahotra mafy aho sao tsy. Njaka a! Tsy ianao irery no mahatsapa an'izany. Mangidy hatramin'ny rorako mihitsy izany. Izany ny antony nisafidianantsika nody aloha avy any Afrika Atsimo iny. Mety mihitsy ny fanapahan-kevitra nandeha nody aloha fa ny renin'i Zo nanaraka azy. Tsika rahateo koa mbola nanitrika ny vatantsika taty an-toerana. Saingy atao ahoana fa isaoran'Andriamanitra fa tafita soamatsara ny fifamindrana fo teo amin'izy roa. Mafy tamiko ny nanafina ny vatan'i Tsiky ry Narindra. Mafy tena mafy saingy nisy fanantenana nampitraka ahy tamin'iny. Dia izay fanantenana izay no entina mijery azy androany e! Aza manahy ianao fa Tsiky no vantaninao any. Tsiky ilay tena tia anao fa tsy zo mpankahala anao. Ka Tsiky anie ry Narindra mbola tsy nilaza mivantana tamiko hoe tia ahy e! Ka andana ary mody e! Dia porofo hoe Tsiky ve ny ao an-trano sa zo e? Andao ry Narindra hiaraka dia ianao mba mitondra ny fanantenana kely. Efa nanome toky antsika teo amin'ny ora farany nahitako azy hoe ho namany mandrakizay. Misaotra ry Narindra, tena namany tokoa ianao. Ary maman'i Tsiky ve hono tsy ho avy any e? Raha ny antso nifanaovanay tamin'ny antso an-tariby aloha dia ny renin'i Zo mihitsy hono nanasa azy ho any e! Lasa nifandray be zareo. Ara-dalàna aloha izany e! Henjana anie ny fanampiana vitan'iny ramatoa iny tamin'izareo ireo raha jerena e! Ary i maman'i Tsiky koa mbola te hanatanteraka ny fampanantenana izay nataony tamin'i Tsiky ko! Ka andao ary e! Fa i Dina ve hono nanahoana ny tohiny e? Tsiambaratelo iny ry Njaka a! Ary ny fahalalan'i Dina dia maty Tsiky. Tsy hitanao angaha iny ranomaso niaro fanenenana be teny am-pandevenana nataony iny? Tena nigagan'ny olona mihitsy. Hitako iny ka! Na za aza tena niantra azy ihany ko! Njaka a! Matoky anao aho. Matoky ny fahaizanao miaina indray ao anatrehan'ny tokantranonao vaovao. Mahazo matoky ianao ry Narindra. Mandrosoa nareo mianadahy. Aiza ve Ivato nareo e? Ie, efa omaly hariva izay no tonga tato ka. Tsara kosa izany ko. Vao nigadona teny Ivato ny fiaramanidina nitondran-dry zareo dia efa niantso izy. Dia niaraka tonga izahay. Ka manahoana izy ao? Njaka a! Ianao no nanontaniany voalohany raha vao nanomboka nahatsiaro tena izy. Aa! Izany ve ry mamantsika? Ie. Ka mandrosoa fa ao izy e! Asa na efa nifoha izay angamba. Matahotra ary Narindra. Inona ary ty ataonao? Mandehana! Andriamanitro a! Fa maninona koa ary za zany? Tena mangovitra ny lohaliko iray manontolo. Mandrosoa ianao anaka. Mandrosoa dia ataovy ambony ny herin-tsaina fa tsy maintsy miatrika izay zava-misy isika e. Eny re ry mamantsika. Andray ry Zo. Miarahaba anao velona soamatsara. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho. Tena mbola matory be izy. Tsika, maheno ahy ve ianao? Aleo akasiko ny fonao ny tanako. Tsika, hitanao ve ny alaheloko e? Tsinjonao ve ny fanantenako hahitanao indray? Tsiky! Valio aho raha azonao atao. Mba omeo famantarana ahy e! Omeo famantarana aho fa miresaka amiko ianao amin'izao ora izao. Ny fonao anie ry Tsiky no ato e! Ny fonao ilay nampanantenanao ahy fa mitoetra ato ka raha marina izany dia mba omeo famantarana aho a! Tsiky! Njaka a! Zo! Miverena eo. Aza mitomany e! Salama ianao? Efa mahazo aina tsara ka. Reraka kely fotsiny. Andray. Misaotra an'Andriamanitra izany. Ny eo aloha roako mihitsy izany vadiko izany e. Aa ka. Aza manantona ahy ianao. Aha. Very ahy. Laozantsika. Very ny fanantenako. Njaka, f'inona ity vazavazanao eo e? Dia iza koa ity tsy kirediredenao? Aha. Avelao azy ho handeha. Diso fanantenana. Nampanantena mihitsy isika fa hiverina. Aa! Nampanantena ny zavatra tsy hisy akory ahy e! Tsy hahita an'i Tsiky mandrakizay intsony aho. Njaka, miverena ianao. Miangavy anao aho. Tsia ry Zo a! Miala tsiny aminao aho tamin'ny fihetsiko. Miala tsiny. Tantara lava be izany ary tsy tokony izaho no hampahafantarana an'izany aminao. Mahazoa fahasalamana aloha ianao. Izany an? Njaka, fa aiza ilay fanantenanao e? Zo. Ianao ve izany miteny izany? Dry, fa heverinao fa izy indray ary ka. Moa tsy isika sy ianao irery no ato amin'ity efitrano ity e? Ka oviana koa ny vavanao no niteny an'izany tamiko e? Ka vao eo ka! Tsy tianao nga? Aa, gaga fotsiny aho ka. Ka inona ny hanahanahanao eo? Avia eto akaikiko. Andray, mitsiky izy mijery ahy. Tsy fanaony izao izao. Endrik'olona hafa mihitsy no nasehony. Toa ilay fiarahana efa lasa tany am-boalohany no tazako teny amin'ny endriny. Ndry, toa tsy mahateny ianao. Aza alefa lavitra ny saina ry Njaka a! Zo a! Tia anao aho. Lasa miroborobo be ny fitiavako anao ary te hanjakainao ny fiainako rehetra. Mila anao anie aho ry Zo e! Njaka, za koa mila anao ary manantena anao eo amin'ny andro sisa iainako. Tena vokatry ny fonao ve izany? Njaka a! Tena teny avy ao am-poko izany. Na misalasala aza ny saiko, tsy haiko ny hanafina izay ato am-poko fa mahery loatra ilay izy. Ohatran'ny hoe vao omaly izany aho no niresaka taminao nefa tsika ary efa amam-bolana tsy mifankahita. Soa. Sambatra. Velona indray ny fanantenako marina. Misaotra malalako. Hitako ihany ianao. Tadidiko hoe efa rava ny antsika ry Njaka. Saingy taorian'ny aretina nahazo ahy dia matoa aho mbola vela tahaka izao dia manana adidy lehibe ny hanavotana ny tokantranontsika. Matoky an'izany aho satria fo vaovao ny ao anatinao, fitiavana vaovao. Misaotra anao aho. Njaka, tia anao aho. Avia manatona aty amiko. Horoa molotro raha sitrakao. Hanatanteraka an'ilay fanantenana izay efa nampanantenako anao aho. Tsiky. Ianao ve ity? Zo ihany ity ry Njaka. Zo aho fa vonona hampiaina an'i Tsiky eo anilanao sy eo amin'ny fiainako. Satria saina fa ny fo kosa ny an'i Tsiky. Vatana iray ihany izay izao. Raha misy lehilahy sambatra eto ambonin'ny tany dia ianao. Satria niangarana tamin'ny rehetra ianao. Tsapanao ve izany e? Tsapako izany e, ary efa iainako ry Zo a. Izay rehetra tianao dia ataovy e. Na tsiky na zo ny fiantsoanao ahy, tsy mampaninona fa efa iray ihany izay tsinona e. Ny vatana sy ny saina fotsiny no an'i Zo fa ny fo izay mampiaina ny loharanon'ireo dia antsika avokoa. Mety sainam-pankahalanao ny ato anaty nefa aza manahy ianao fa ho resin'ilay fo tena tia anao. Misaotra rahavako. Tanteraka ny fanantenako. Velona indray ilay malalako efa nalefiko. Tsangana tamin'ny maty ny vatany. Ary aleo horohako fa efa ela ilay no nangatahako an'izany taminao e. Eny ry Njaka, miandry ao molotrao aho. Misaotra Zo a. Afaka mangataka aminao ve aho hoe Tsiky no iantsoako anao? Efa nambarako anao teo izany ry Njaka malalako a. Azonao atao daholo ny rehetra. Andray, tsy hitako izay asiako ny tenako rahavako. Fa izao. Ahoana izay? Misy olona ampisehoko anao ireto. Aleo asaiko mandroso izy dia mba ho ampifantariko aminao hoe iza avy izy ireo ary inona ihany koa ny vokatra nisy teo amin'ny fiainanao ka nahafantaranao azy ireo. Eny ary e! Tsy maninona mihitsy. Mandroso nareo ry Narindra a! Dia ho eto ny zazakely. Andray e! Fa iza re ity zaza mahafatifaty kely ity e? Njaka! Meo aty Rajo. Ity re izy e! Sombinay. Nenao anie ity. Velona soamantsara. Ndry. Misintona mijery azy mianaka. Fa zo a! Oay, tsika mantsy e! Dia za sy ty koa an, tiako ho fantatrao. Omeo ahy ty koa nge izy ry Njaka. Antray e! Iza hoa ny anaran'izy ity e? Fanantenana no anarany ary zanatsika izy. Izany ve? Misaotra ry Njaka. Aza vao sy lazao ahy tsikelikely ny zavatra rehetra aloha e! Matoky anao anie amin'izany. Vaovao be ny saiko fa ny foko kosa tahaky ny hoe efa niaina fiainana efa niainako izany. Aza manahy ianao e! Betsaka ny zavatra ho fantatrao ry vady malalako. Fa ity koa misy tovovavy ampifantariko anao. Izy no Narindra. Tena ho namana akaikinao ary efa namana anao hatramin'izay. Faly mandray an-dry indray ry tsika a! Dia tonga soa tafaverina indray ndry. Dia za koa akia toraka izany a! Mitsika. Ahoana izay rahavako? Sambatra fa tanteraka ny fanantenako. Fanantenana. MBS Radio manolotra ho anareo. Fanantenana. Diam-penin'ny Nofy Andrianjaka. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Lalitsao sy Riamandantsoa. Niaraka tamin'i Ravaka Antsaniony sy Kanto Niaina. Ary Nofy Andrianjaka sy Michela Randriambelson. Nandray feo. Sitraka. Nandrindra sy nanatontosa. Nofy Andrianjaka.